Alléluia. Et en fait, il y a les PNDR, la Sampa Malone, il y a un petit peu de temps de soir. Des fans d'internet, comme il y a un autre petit peu de temps. Et il fait un tout petit peu de temps qui a tiré les yavi. Et tout le soir, à la peine, à. Si tu as vu la scène, oui. Fait un tout petit peu de temps qui a tiré les yavi. Des fans, il y a un arrivé, tout le monde a eu tout le temps de temps. Tout le monde a eu un temps de temps de temps. Vavaka fiambenana zay raha anao mifandarana andramoka izaho a ny akiradio a ny fikambana anatinatiny vavaka fiambenana indrindra ny groupe zay mare zay miaraka aminay isan'andro manjotosan'izao fandarana izao ka de tonona amitsika tsirairay avy a ny fiadanany tompo a andriamanitra manankiray mpasoavana ny ombanareo tsirairay avy indray amin'ity androany ity de matoky afa tsy alamaina eto ianao akory raha androany no vao tonga eto miaraka aminay a de zary sy lahatra fa tsy alamaina eto anao fa tena indray a afatra andriamanitra nanaovany fiainanao toko ianao amin'ity androany ity de ara-pahaina tonga soa raha androany vao tonga eto de teny aminao tsy kisendrasendra natongavanao teto fa mireta mareta hatramin'ny farany a fa tsy tongatonga fonina teto ianao fa misy fotoanan'andriamanitra aminao amin'ity androany ity ka de mahareta hatramin'ny farany adiny ray sasan'ny mahery iny raha antsika ihany hohiry tsika ihany vavaka ihany toriteny ihany famelam-pelarana de tsy mampino anara hoe tahaka ny idirinao eto any ny voanao eto androany fa azo antoka fa azo hery ianao a azo antoka fa tena tory amin'ny fiadanam-po amin'ny filaminan-tsaina anao raha aveo ary aritra tontolo andro amikery raha pitso ka de mahereza isika tsirairay avy ara-pahaina daholo ihany koa tsika rehetra zay efa paketo a zay efa tonga eto isan'andro a de voalohany indrindra rehetra teto androany anabavina elona ny toko manokana ny anabavina elona ianao sy ny ankonanao a ny momba anao rehetra de ho tahian'andriamanitra ny a raha anabavy a na elona satria ianao nitako nihitra voalohany teto androany de naranaraka azy ao a de anabavy marijo tahian jesosy a rodinna artizanay lina zany a tsiry amboaramielona felana rakoto de ao ihany koa ry berta fandresena fitiavana preta tonga soa email of lia de verserina tahiny jesosy erika sy itody raonso iama tahiny jesosy daholo tsika tsirairay fandresena fitiavana kodaleoni kadaka iama nambinitso eliana tonga soa daholy a roli de tahiny tompo koa misy fita lala zany a zanaky ferina rakoto izy io a sandola de nambinitso tonga soa mampionina sy tojo falra heritovo efa vonina ave amin'ny kitara amin'ny lakamisy alleloia erika erika iaingondirina andrina solo tonga soa daholo tsika retretra soa meva soa nyvevinandre mananjara tahiny jesosy daholo tsika tsirairay avy a faly mahita anareo a de maretatra amin'ny farany maretatra amin'ny farany de mankasitraka anareo hatrany amin'ny fiarahana fa de andriamanitra ny a amaly fity atsika tsirairay avy afaka misaotra an'andriamanitra mihitsy ianao androany satria raha tonga eto ianao androany a de za resy lahatra fa betsaka ny fingampinga sy ny fandripahanika asika ataony devoly taminao a fa andriamanitra tsy nanaiky an'izany raha tsy nitantaranao tamin'ny sandro merika tonga somatsara eto indray ianao vita indray ny tontolo andro a zay tsy vitanao andro any aza matahotra zay ny nataon'andriamanitra nety teo amin'ny fiainanao aloha alleloia aza manenina ny amin'ny andro anzany hoe de tsy vitako la zavatra ohatra zao zay ny vita aloha raha piso indray anao atrehantsika alleloia aza manenina tamin'iny amboarina nisy tsy nety a ny amin'ny rapitso anao tsaratsara kokoa indraytsika miaraka amin'i jesosy alleloia de tahiny tompo ary tsika rehetrehetra fa hamerohany zavatrehetra aloha de ny ekipa iraka amiko eto androany a de itondra vavaka fanomboana eto amintsika eto raha navavitsika suzel avy any suisse de itondra famitinana motaka mazatra fitia zay avy eto frantsa ihany koa miaraka aminay a de itondra ny tenaandriamanitra androany raha navavitsika kotreka maradin'i jesosy a avy eto frantsa de vavaka ho an'ny firenena raha navavy roli avatsya allemagne ka de tahiny tompo ary tsika rehetrehetra andao ary tsika aloha tonga de ametraka ny fotoana eo ampilatanin'andriamanitra iaraka ami'y raha navavitsika suzel tsika androany a de izy ny vavaka mitraka ny fotoana ampilatanin'andriamanitra avy tsika ely famelam-pilarana famitinina zay ataon'ny fity koa de tahiny tompo tsika rehetrera tahiny tompo a raha navavy suzel anao a ny fitenenana.
tahiny tompastela de tahiny tsopa tsika rehetra de mbola arevavaka indray ary tsika metraka zao fotoana izao a eo ampelatanan'andriamanitra mbola arevavaka ary sika mbola misaotra anao zay raha andriamanitra rainay io mankasitraka anao zay jehovahandriamanitra mankasitraka anao zahay fa mbola nomenao fotoana indray zahay tsirairay avy rehetra mbola nomenao fahafahana indray zay mbola fanay miantso ny anaranao amin'izao alina izao mbola fanay nieno teninao jesosy a dia misaotra betsaka anao zay noho ny amin'ny tantananao anay tsirairay avy reto satria tsy noho ny herinaina noho ny tanjaka ay jesosy a no nahafanay nanananay fotoana nanananay fahasalamana herisy tanjaka mbola nahatratra izao fotoananio izao indray fa noho ny famindramponao taminay tsirairay avy reto tompo malalo misaotra ny amin'ny tantananao anay tsirairay avy misaotra ny amin'ny tontolo andronay misaotra ny amin'izay nataonao taminay tsirairay avy reto jesosy a nandritry ny tontolo andro indesoranay anao izany tompo malalo mety misy nahavatra nataonay tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao jesosy a na nininy natao na tsy nininy natao na tany anatin'ny fisainanay lalina tany tany anatin'ny fonay tany na tamin'ny alalan'ny fihetsika ay jesosy zay nampalahelo anao dia angatahako famelan-keloko eto anatreanao zany dia mamindrafo aminay tsirairay avy ianao jesosy malalo dia angatahako lay ranao sarobidy jesosy a mba tena hoe anadio sy amafa ny fahapenipentenana zay nahazo anay tsirairay avy rehetra indray tamin'ny tontolo andro ity dia mamindrafo aminay ianao jesosy malalo tompo malalo ametraka izao fotoana izao eto anatrehanao indray zahay jesosy amin'izao alina izao a dia mangataka ny herinao zahay jesosy mba tena hoe ameno ny an'izao fandaharana zao jesosy malalo eo jesosy a ny mpanomponao zay tondra ny teny ny pastera zay amelabelatra ary ny mpanomponao zay tondra ny vavaka famaranana jesosy dia aokane jesosy mba tena rakofanao amin'ilay ranao izy ireo tsirairay avy teniteny izay aloakan'ny vavan'izy ireo hatramin'ny litera kely indrindra jesosy dia mba tena hoe avy aminao izany fanay masina angatana ianao fanay masina ankehitriny mba tena anatrika izao fotoana izao ameno an'izao fotoana izao jesosy a tompo malalo engane jesosy malala mba tena hoe anatrika feno ny fotoana rehetra eto ianao dia mametraka ny fitaovanay rehetra eo ampelatananao koa izay jesosy malalo ny connexion tsirairay avy any tokantrano any dia mba tena hoe ho feno anao tanteraka mba tena hoe andeha tanteraka tsy ho hisy olana jesosy a mandra-patapitra izao fandaharana izao dia mangataka koa izay jesosy malalo ho andreo rehetra izay mangetaeta nefa mbola tsy tonga eto amin'izao fotoana izao dia ianao niny anafaingana ny dianaizy ireo tsirairay avy jesosy a ianao ane no isava nyizay lalan'izy ireo tsirairay avy mba tena toto somatsara eto izy ireo dia za misy atao very anjara jesosy zay tsirairay avy izay manatrika eto sy mieno an'izao fandarana izao fa mba tena hoe feno ny fitahinao feno ny famindramponao tanteraka tokoa dia mametraka izany vavaka izay hompelatananao feno izay ray masino tera laza ao dia voninahitra ho anao rery any hatramin'ny taloha indrindra koa mandrakizay dia misaotra ray masino aleloia amen. Que la paix de Dieu soit avec vous, frères et sœurs. Je vais aujourd'hui vous faire le résumé en français du sermon du vendredi 5 novembre 2021 qui nous a été partagé par sœur Chélina. Nous allons lire un verset qui se trouve dans Proverbe chapitre 1, verset 4 à 5. Proverbe chapitre 1, verset 4 à 5, au nom de Jésus. Pour donner au simple du discernement, au jeune homme de la connaissance et de la réflexion, que le sage écoute et il augmentera son savoir, et celui qui est intelligent acquérera de l'habileté. Amen. Nous allons lire un autre verset dans Proverbe chapitre 9, verset 8 à 9 aussi. Proverbe chapitre 9, verset 8 à 9, au nom de Jésus. Ne reprends pas le moqueur de crainte qu'il ne te haïsse. Reprends le sage et il t'aimera. Donne au sage et il deviendra plus sage. Instruis le juste et il augmentera son savoir. Amen. Fais attention à ton âme. Occupe-toi bien de ton âme parce que elle est très précieuse auprès de Dieu. Concentre ton esprit sur Dieu et pas sur autre chose. Écoute sa voix, écoute ses enseignements parce que sinon tu te retrouveras face à des problèmes. Et nous allons voir ce qui se passe quand le jour
ou tu as des problèmes, arrive. Nous allons lire un verset dans Proverbe chapitre 1, versets 24 à 26. Proverbe chapitre 1, versets 24 à 26. Au nom de Jésus. Puisque j'appelle et que vous résistez, puisque j'étends ma main et que personne n'y prend garde, puisque vous rejetez tous mes conseils et que vous n'aimez pas mes réprimandes, moi aussi, je rirai quand vous serez dans le malheur. Je me moquerai quand la terreur vous saisira. Amen. Voilà ce qui se passe quand tu n'écoutes pas Dieu et que la terreur te saisit, quand tu te retrouves dans le malheur. Dieu va juste rire, Dieu va juste se moquer de ce qui t'arrive. C'est triste parce que les gens qui travaillent pour le diable, eux, ils écoutent tout ce qu'il lui dit. Eux, ils obéissent, mais les gens qui sont chrétiens, eux, ils n'écoutent pas ce que Dieu leur dit. Ils ne veulent pas recevoir le Saint-Esprit de Dieu. Le Saint-Esprit qui console, qui éclaire, qui conseille, qui donne de la sagesse et de l'intelligence. Dans Proverbes chapitre 1, verset 23, on nous dit « Tournez-vous pour écouter mes réprimandes. Voici, je répandrai sur vous mon esprit, je vous ferai connaître mes paroles. » Dieu veut te donner son esprit. Il veut te faire revenir à lui. Notons bien que si il veut faire revenir quelqu'un, ça veut dire que cette personne est déjà partie avant. Donc si toi, tu as déjà entendu la voix de Dieu, mais que avant tu avais toujours ignoré cette voix, eh bien, Dieu t'appelle encore une fois aujourd'hui pour que tu reviennes à lui, parce qu'il veut te donner son esprit. Reçois ses enseignements parce que c'est bon pour toi. Dans Proverbes, chapitre 9, verset 8, on dit « Ne reprends pas le moqueur de crainte qu'il ne te haïsse. » Donc, ne sois pas sur les réseaux sociaux ou sur Facebook en train de dire « Ne faites pas ça, ne mangez pas les animaux impurs, vos vêtements, faites attention, sinon vous allez finir en enfer. » Ne faites pas ça parce que les gens qui vont vous entendre vont juste vous détester. Mais à la place, instruisez les sages, instruisez ceux qui veulent écouter Jéhovah et ceux qui ont soif de vérité. Comme ça, ils deviendront encore plus sages. Nous, heureusement, nous sommes sages aussi et nous écoutons les enseignements que Jéhovah nous donne. Donc toi aussi, écoute Dieu et tu seras plus sage. Nous allons finir ce résumé par un verset qui se trouve dans Proverbes chapitre 1, verset 33. Proverbe chapitre 1, verset 33, au nom de Jésus. « Mais celui qui m'écoute reposera avec assurance. Il vivra tranquille et sans craindre aucun mal. » Donc voilà les résultats que tu obtiendras si tu écoutes Dieu. C'est pour ça que Dieu te dit de l'écouter parce qu'il veut que tu reposes avec assurance et que tu vives tranquille. Voilà pourquoi, par exemple, Salomon, lui, il a été en paix pendant très longtemps parce qu'il a écouté Dieu et parce qu'il a été sage. Donc toi, écoute Dieu et il te donnera son esprit. Si tu connais quelqu'un qui est fou ou qui a des difficultés à l'école, par exemple ton enfant, eh bien, fais-lui connaître la parole de Dieu. Et Dieu va lui donner son Saint-Esprit, il va l'éclairer et il va lui donner de la sagesse et de l'intelligence. Alléluia! Voilà pour ce qui est du résumé en français du sermon du vendredi 5 novembre 2021. Que Dieu vous bénisse. Bonsoir à toutes et à tous, frères et sœurs. C'est avec grand plaisir que je vous fais aujourd'hui le résumé en français du sermon du sabbat 6 novembre 2021 qui nous a été partagé par pasteur Radu. Le verset que nous allons lire aujourd'hui se trouve dans Ésaïe, chapitre 55, versets 1 à 3. Ésaïe, chapitre 55, versets 1 à 3. Voici les écritures en italique au nom de Jésus. Le salut est offert gratuitement à tous. Vous tous qui avez soif, venez aux eaux, même celui qui n'a pas d'argent. Venez acheter et manger. Venez acheter du vin et du lait sans argent, sans rien payer. Pourquoi pesez-vous de l'argent pour ce qui ne nourrit pas? Pourquoi travaillez-vous pour ce qui ne rassasie pas? Écoutez-moi donc, et vous mangerez ce qui est bon. Et votre âme se délectera de mets succulents. Prêtez l'oreille et venez à moi. Écoutez et votre âme vivra. Je traiterai avec vous une alliance éternelle
pour rendre durable mes faveurs avec David. Amen. Ce verset fait appel à tout le monde pour recevoir, pour qu'ils reçoivent la grâce de Dieu, pour qu'ils reçoivent le salut. En plus, ce n'est pas difficile de recevoir le salut. On n'a pas besoin d'argent, mais juste d'écouter Dieu. Et heureusement, parce que si on avait besoin d'argent pour recevoir le salut, si on avait besoin d'argent pour que Jésus meure pour nous sur la croix, on resterait des personnes maudites, parce que on ne peut pas acheter le salut. On ne peut pas acheter parce que comment on aurait pu acheter le salut alors que c'est quand on a des problèmes qu'on appelle Dieu, alors que c'est quand on a des problèmes d'argent, qu'on est endetté, qu'on vient à Dieu. Donc si on avait besoin d'argent pour pouvoir prier et rencontrer Dieu, notre vie serait détruite. Mais heureusement que le salut est gratuit par la grâce de Dieu. C'est ce qui fait de la grâce de Dieu une grâce incroyable. Par la grâce de Dieu, on obtient par exemple aussi la guérison. Par exemple, on a une sœur qui était très très malade. Ses poumons étaient séparés en deux et elle avait mal quand elle respirait. Et un jour même, elle était morte. Son corps était complètement gonflé. On avait même appelé les proches pour consoler sa famille parce qu'elle était vraiment morte. Mais par la grâce de Dieu, elle a ressuscité. Alléluia! Par la grâce de Dieu aussi, tu peux faire des délivrances. C'est par la grâce de Dieu que tu peux écraser les mauvais esprits et c'est par sa grâce que les démons t'obéissent. Alléluia! Une femme aussi a fait un témoignage. Elle était mariée avec un homme et cet homme avait beaucoup d'autres femmes à côté. Et donc, il ne s'occupait pas vraiment de sa vraie femme. Il ne lui donnait même pas de bisous ni de petits câlins. Et donc, cette femme, elle était très très triste. Et donc, elle a prié, elle a obéi à Dieu, elle a commencé à porter des robes longues, des jupes longues. Elle a commencé à se couvrir la tête quand elle priait. Et par la grâce de Dieu, elle a commencé à porter la grâce de Dieu sur elle, et son mari a commencé à l'aimer de plus en plus. Il lui disait « Ah, je te vois autrement, je te trouve différente, je te trouve belle. » Et grâce à ça, eh bien, leur relation a été rétablie. Le mari a laissé toutes ses autres femmes de côté, et il a commencé à aimer sa vraie femme. Alléluia! Donc, par la grâce de Dieu aussi, tu peux porter sa gloire sur toi. Et quand tu portes la gloire de Dieu sur toi, tu reçois de l'amour de la part des gens autour de toi, tu reçois du respect. Donc, vivons sous la grâce de Dieu parce que on voit bien tous les résultats que ça fait. Et nous devons vivre sous la grâce de Dieu, mais pour ça, il faut l'écouter, il faut écouter sa parole. Donc toi, si tu veux avoir une vie meilleure, obéis à la parole de Dieu et tu vivras sous sa grâce et Dieu te donnera que du bonheur. Alléluia! Voilà pour le résumé en français du sermon du sabbat 6 novembre 2021. Que Dieu vous bénisse! Alléluia! Merci à tous les gens qui ont été en train de se faire. Si ni na mitana fotoana teo ampiatan'Andriamanitra misotra ny babisizay ntsika tamin'ny vavaka matsiro be a dia misaotra ny fitiko tamin'ny famitinana ny toriteny tamin'ny sabata sy ny tamin'ny zoma ary tena ilaina ireny a ary tena ilaina ny misy olona eto mihaino antsika tena milan'izany tsy mahazo teny gasy dia misaotra ny fiti a dia efa nanomboka nyhitra ny anatra moa izy androany a fa mbola intsika mavaka foana izy mbola vita ndray izy rahapitso aleloia andriamanitra ny mombanao a dia ho tahiny tompo nareo miravavy amaly fity andriamanitra misotra nareo rehetra ihany koa mankasitraka andro satria mba mafana kely arisa mifony zareo ambadimbadika eo a mahitany fankasitrahana zay ataonareo dia andriamanitra koa tena amaly fity a anareo a tsirairay avy zay ary no ela fa ataontsika anao anomboka ny fotoana ataontsika anao hira anankiray a da anatiny tiritsika iomakomana ao anaty aka toerana aka baiboly fa aotsika
ieno tenin'Andriamanitra ao aoriana ity ireto ilaiko ny herinao a, dia isika rehetra samby hiara anao an'izany hiry zany a, izay rehetra mila ny herin'Andriamanitra dia arahira aminay izy a amin'ity andro any ity. Andao ary tanin'ny tompo ary isika rehetrehetra, dia mino finaritra, dia miarabanareo koa izay mety mbola tsy narabaiko taorinany teo a, ary mamavalitina ary izay koa mbola tsy narabaiko teo a, ary Angela io, Lantony Irina, Elisa Tsiala, Tsikirakoto, ny ana maheny soa, mami rasoeny ana Natalia, eme manambotsoa izay apetrano atsika efa afaka roa andro tsika sisy atsika de efa hoany amboaza antsika ny sintaka kely a hiaraka hiara hivavaka hiara ravavaka kalamanjana tendrombohatra sady hiara hialao hiarakotsika hiara hifaly. Dia isaoranazy a izy no ampandrotsantsika amin'ity fivoahantsika ity ho anareo izay mbola mazoto andeha, dia niaraka misy faraika ambin'ny folo ny volana ho avy zao tsika tsy miasa, dia any amboazy tsika no miona. Aleloia. Dia ny zomantsika no mamarana izany. Dia tahiny tompo ary efa tsadrindona efa raikitra fa ny manana ny programa ao, efa tapaka daholo ny mpian'ny ankizy a, na ny avy any Allemagne, na ny avy any Suisse, na ny avy eto Frantsa ihany koa, ny any Bretagne ho avy a, ny any Bordeaux koa inona fa ho avy a. Dia izay koa moa aty akaiky ny Troa aty ho avy a, ho any amboazy daholo tsika. Fotoana iray afantsika miona io a, mbola tsaintsika ny aoarinao a, dia ararotsika io fotoana io a afantsika miona io, dia tahian'i Jesosy. Tsiramboaramiela mami andro andriko hitako teo a, ny aina maheny soa tonga soa daholo isika rehetra. Ndao ary ianoiry tsika dia aorina ty hiry ity tsika dia hiditra avy hatrany a amin'ny tenin'Andriamanitra. Ndao ary mino finaritra isika rehetrarehetra. Ndao ary a, ndao ary efa manomboka mandamina mihitsy ny anavavy mianambotsoa. Andriamanitra ny ombanao a, dia hamaly fitianao. Tahiny tompo ary tsika rehetrarehetra. Ndao ary. Si fino now, si fino ni e gino.
Alléluia. Soratsika andriamanitra zany hiry zany an. Fa ilaintsika ny herin'andriamanitra. Tsy afaka manao ninininy tsika raha tsy misy ny herin'andriamanitra ary tena marina zany. Raha vao tsisy herin'andriamanitra tsika dia mora resin'ny fahavalo le hira teo. Fa rehefa misy herin'andriamanitra tsika dia ny zavatra rehetra dia haintsika tao. Alléluia. Dia tsy sarotra amintsika ny zavatra fa misosa ho azy rehefa misy herin'andriamanitra. Ka angataka herin'andriamanitra tsika amin'ity fotoam-bavaka tsika ity an. Angatahantsika izany herin'andriamanitra ny trotsaka amintsika tsirairay avy. Alléluia, tsara iny iriny an. Dia hotahiny tompony tsika rehetrarehetra. Andohantsika aloha tonga dia hiheno toriteny izay hoentin'ny anabavintsika. Kôtre kamaradin'i Jesosy nitondrantsika ny tenin'andriamanitra amin'ity androany ity. Dia zaho matoky fa ampahirianao an ny tenin'andriamanitra izay hoentiny amintsika amin'ity androany ity. Faniriza zavatra manana mbola tsy narabaiko an, izy koa mbola tsy narabaiko teo an, Nikela Sandrela, dia ao ihany koa Zina Teota, samy mbola tsy narabaiko nareo teo ka tonga soa, olokarano Rosoa ihany koa, Preta efa narabaiko an, nefa tonga soa daholo tsika rehetrarehetra. Eny ary, miavaiva vonona ianao an, dia tonga dia hiditra amin'ny tenin'andriamanitra ary tsika ka aorianan'ny tenin'andriamanitra dia verina eto ihany an, hamela peratra takany mahazatra. Dia ndao mentsika ny anabavintsika kôtre kamaradin'i Jesosy izay ho avy koa avy any Dijon, ho avy any Amboazy araka amintsika efa vonimbonina izy ao an. Dia ndao ary ampandrosika avy hatrany an anabavintsika kôtre kamaradin'i Jesosy an, izy nitondrantsika ny tenin'andriamanitra amin'ity androany ity. Tahiny tompo an raha anabavy an, samina anao ny fitenenana. Mbola faly ny raha abantsika tsirairay izay tafavory eto amin'izao vavaka fiambenana izao. Asanitra antsika ho an'andriamanitra irery ihany voninahitra ary fiadanana ho antsika tsirairay izay manatrika eto. Dia raisintsika ny baiboly ry ava malala dia sokafintsika ao amin'ny Samoela faharoa. Samoela faharoa toko faha enina andiny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny telo ambin'ny folo. Samoela faharoa toko fahenina andiny ny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny telo ambin'ny folo izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nambara tamin'i Davida mpanjaka hoe, Jehovah efa nitany ankohonan'ny Obede Edoma sy izay nananany rehetra noho ny fiaran'Andriamanitra. Dia nandeha Davida ka napakitra ny fiaran'Andriamanitra tamin'ny mpifaliana avy tao an-tranon'ny Obede Edoma ho any an-tanànan'i Davida. Amen. Soramandry ny namindrana ny fiaran'i Jehovah nankany Jerosalema. Aleluya. Teto izany ry ava malala misy tantara anankiray dia ny nampakaran'i Davida ny fiaran'i Jehovah ho any Jerosalema. Satria io fiara io nipetraka tany amin'ny kerobima. Dia nanapa-kevitra Davida fa hampiakatra zany fiara ny fanekena zany ho any Jerosalema. Dia nifantona lehilahy telo alina zany Davida mpanjaka handeha hampiakatra io fiara io. Dia voatendry hitarika ny sarety tamin'izany satria tamin'izany dia mbola sarety no hitondrasana zavatra. Ka nalika nifidy sarety vaovao ry zareo dia nampiditra tao anatin'ilay sarety zany ilay fiaran'i Jehovah. Dia nanendry olona anankiroa zany Davida hitarika ilay sarety, dia Oza sy Ahio no hitarika zany sarety zany. Dia lasa ry zareo ary tamin'ny kafaliana tamin'ny zava-maneno maro isan-karazany hoy ny tenin'Andriamanitra no nihentin'izy ireo nampiakitra zany fiarany fanekena zany satria zava-dehibe loatra zany fiarany fanekena zany ao no hiantsona ny anaran'Andriamanitra tamin'izany andro zany. Ka dia rehefa nitarika sarety zany Oza sy Ahio dia nahinjitry Oza tamin'ilay sarety ny tanany tamin'ilay misy fiarany fanekena dia tezitra ho ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra dia nikarapoka tamin'ny tany Oza dia niharan'ny fahatezan'Andriamanitra dia maty.
ry avy malala ho amin'ny tompo. Eto za zany milaza amintsika fa io Andriamanitra izay tompontsika io, tena Andriamanitra saropiaro izy. Saropiaro izy satria tiany loatra antsika izany hanam-pamonjena, tiany loatra antsika hanam-pahamarinana, tiany loatra antsika handeha amin'ny lalana mahitsy. Ary io Andriamanitra tompontsika io, Andriamanitra ambonin'ny fiderana. Teto Davida dia efa raha hanomana ilay haka ilay fiara fanekena dia efa teo ankilan'ny zava-maneno handeha hanompona Andriamanitra, hanomezana voninahitra an'Andriamanitra. Koa ho antsika, aoka itsika tia manompo Andriamanitra, aoka itsika tia midera an'Andriamanitra, aoka itsika tia manandra teo Andriamanitra io amin'ny avo indrindra. Na ho an-tokantranonao ry avy malala, aza atao afaka na miala ao anatin'ny tokantranonao ny fiderana an'Andriamanitra. Aoka ianao ny zava-manena ao an-tranonao hoentinao hideran'Andriamanitra, ary io anao ny safidian'Andriamanitra ao anatiny isan'ny mpanompony io, tiany io vavanao io ho fiderana azy, io tananao io hidera azy, satria zany no mahatsara antsika, zany no mampiavaka antsika fa sakaizan'i Jesosy Kristy amin'ny fomba fitondrasanao fiderana azy. Davida ry avy malala tao anatin'ny androm-piainana dia tamin'ny fiderana foana no hentiny teo anatrehan'Andriamanitra. Ninina ny ady sarotra zay nandalovan'izany Davida zany dia mbola mideran'Andriamanitra foana izy, miantsoantso an'Andriamanitra amin'ny fiderana, amin'ny fankalazana foana io Davida io. Koka isika koa zany ho tia mideran'Andriamanitra mandrakariva zany. Dia rehefa nikarapoka tamin'ny tany avy malala Oza, dia rehefa maty Oza dia natahotra Davida, dia tsy sahany Davida nitondra ilay fiarany fanekena tany an-tanànan'i Jerosalema zany, tany an-tanànan'i Davida. Fa nasainy Davida napetraka tao anatin'ny trano anankiray, tao amin'ny tanàna anankiray, dia tanànan'i Obed-Edoma io fiarany fanekena io. Tao anatin'ny 3 volana no nipetrahany zany fiara zany. Ka tanatin'ny fotoana nipetrahany io fiara io tamin'ny Obed-Edoma, tao an-tanàna io, dia nitahian'Andriamanitra ny fianakaviana Obed-Edoma ry avy malala, satria nanaiky ny fitondran'Andriamanitra zany olona zany. Dia tao anatin'ny 3 volana monja dia latsaka ny fitahina, latsaka ny fananana, satria mazava ho azy raha Andriamanitra mitahy dia mitahy amin'ny zavatra rehetra izy. Indrindrandrindra ny ara-panahintsika raha atolotrinao azy zany, io fonao sy ara-panahinao entinao mideran'Andriamanitra, dia misokatra ho azy ny zavatra rehetra, misokatra ho azy ny zavatra rehetra avy amin'io Andriamanitra tompontsika io, milatsaka ho azy ry avy malala. Fa aoka isika tena hanatona azy, hidera azy, hankato azy amin'ny fontsika rehetra. Teto Davida rehefa naheno fa notahin'Andriamanitra, notahiny Jehovah ny ankohonan'ny Obed-Edoma, dia lasa Davida nanapa-kevitra ampiakitra ilay fiarany fanekena ho any Jerosalema, any an-tanànan'i Davida zany. Endry avy malala, dia niomana, tena niomana zany lehilahy zany hampiakitra ilay fiarany fanekena, satria tsapany Davida loatra ny fahatsaran'izany Andriamanitra zany, tsapany Davida loatra zany fiarany fanekena zany. Zany dia fiantsontson'Andriamanitra tamin'izany andro zany, dia nampiakarin'ilay izy tamin'ny
tena fifalina, feno fiderana, feno fankalazana, tangorakoraka. Nony hentin'i Davida niaraka tamin'ireo mpanompon'Andriamanitra maro, niaraka tamin'ireo zanak'Israely nandeha nampiakatra zany. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra lay olona voafidy levita zany, mitondra lay fiarany, mibata lay fiarany fanekena, imenina nandingina ho ny tenin'Andriamanitra, dia efa namono ny zavatra natao fanatitra teo anatrehan'Andriamanitra. Niaraka tamin'ny fifaliana, niaraka tamin'ny haravoana lehibe no namindrana zany fiara zany. Ko antsika zay tena vonina hanara-dio io Andriamanitra tompontsika io, tena miheno ny tenin'i Jesosy Kristy, dia aoka ianao hifaly foana, nininina ny adetrehinao mifalia ry havana, mideran'Andriamanitra tsy mitsahatra. Ho hitanao fahatsaran'izany Andriamanitra zany, raha zany eo an-tsainao isanandro isanandro raha manalina, dia manome voninahitra io Andriamanitra io, dia tsy miala ao anatin'ny eritreritrinao hoe midera foana, na eny an-dalana ianao dia mahatsaro ao anatin'io fonao io, anatin'io feon'ny fieritreretanao io, mideran'Andriamanitra foana. Ohatrany misy hira fiderana foana tsy miala ao anatin'ny eritreritrao, satria efa ao aminao lay herin'ny fanahy masina, efa mipetraka ao anatinao lay fanahin'Andriamanitra mampidera anao foana. Dia aoka ianao hifikitra tsara amin'ny fomba fideran'Andriamanitra. Aza tia miheno ny hiran'izao tontolo izao ao anatin'ny tokantranonao, na eny amin'ny telefoninao. Ataovy foana fomba fiderana ao anatin'io telefoninao io, ny hira zay ao anatin'ny telefoninao, mba alaviro anao mijery ny hiran'izao tontolo izao. Fa lay fomba fihenonao ny hira fiderana, hira fankalazana an'Andriamanitra, dia zany dia manandritra Andriamanitra eny amin'ny toerany avo indrindra. Koa teto Davida rehefa malala, rehefa nideran'Andriamanitra zany lehilahy zany, voalazan'ny tenin'Andriamanitra, dia nesory ny lamba, satria mety nafana izy, mety tsemboka izy, nefa izy mbola tehan'olo ilay fiderana. Dia efa tonga tany anatin'ny tokantrano, mety tsy taty ivelany raha teny amin'ny lalana, fa efa tonga tany anatin'ny tokantrano Davida, dia mbola nidera foana, tsy nitsahatra. Dia nisokotra ho ny varavarankely tamin'izany tranon'i Davida, dia nitsirika moa i Mikala zanaky Saoly, dia nahitan'i Davida, satria mety nanesitra akanjo Davida, dia naneso azy zany vehivavy zany. Rehefa naneso azy zany vehivavy zany ry havako, dia tsy nataony Davida nahatesitra azy le fanesony, fa mbola nataony famaliana amin'ny fomba fiderana an'Andriamanitra, satria hoy Mikala teto hoe amin'ny 15 tapany be, tahaka ny adala marary, tahaka ny adala manary lamba ka tsy manan-kenatra. Zay ny teny nataony Mikala tamin'ny Davida. Dia Davida namaly hoe ary hoy kosa Davida tamin'ny Mikala, teo anatrehan'i Jehovah izay nifidy ahy noho ny rainao sy ny ankohonany rehetra, ka nanendry aho mpanapaka ny Israely olon'i Jehovah. Eny, teo anatrehan'i Jehovah no nitsinjahako. Alleluia. Mbola nivalian'i Davida tamin'ny fanomezana voninahitr'Andriamanitra, ny teny fanesoana nataony Mikala zany. Voalaza ny tenin'Andriamanitra, voaozina tsy hiteraka mandrakizay Mikala.
koa ho antsika zanak'Andriamanitra oka dia hiteran'Andriamanitra antsika na manahona na milafinahona ny fiainanao ataova ambony ny fiderana ilay Andriamanitra tomponao fa tsara loatra ny manompo an'Andriamanitra tsara loatra ny mananitra zany Andriamanitra zany ny mitoerany avondrindra fa zanak'Andriamanitra ianao tian'Andriamanitra ianao tiany loatra ianao nomeny ilay zanany lahatokana amin'izao andro farany izao aoka holaninao amin'ny fiderana an'Andriamanitra io fiainanao io ninninona ny zavatra mandalo ninninona ny fitsapana amin'izao andro farany izao mankalaza azy foana andro manalina ataovy mitsaroanao na ampandrinanao dia io feon'ny fieritreretanao fonao io misokatra mideran'Andriamanitra foana aza mieritreritra zavatra lavitra aza mieritreritra loatra zao tontolo zao fa eritrereto ataova ambonin'ny fiderana dia lay Andriamanitra zay tomponao koa mifikira tsara amin'ny fanompoana an' Jesosy Kristy ianao tianao loatra izy mifidy ianao izy ho tonga zanany ianao koa izany ry avamalala ny teny izay nihoentiko teto dia sanotra antsika ho an'Andriamanitra irenyriryany voninahitra ary fiadanina ho antsika tsirairay manatrika eto halleluja amen halleluja isaora antsika an'Andriamanitra izany teny mamy halleluja sady amin'ny hafanam-po sitanao mirehatra tsara mihitsy ny nanabavintsika samina mitory an'izany a toriny amin'ny hafanam-po mihitsy ny anazy ny tory teny ary isaorantsika azy zany satria zava-dehibe a ny ravana malala izany tory teny nentiny teto zany de misaotra anao ranabavy ary Andriamanitra ny hamaly fitianao Andriamanitra manakiray mpasoavana ny hamaly fitianao a am'izany asan'Andriamanitra angezabe zay nataonao zany teto androany alleloia de tokava amin'ny ambony indrindra hosoran'Andriamanitra hosolo vava amin'ny foanany ianao ataony andro eo amin'ny tempolo mihitsy a halleloia toy izy foana ny hafanapoa angatao ary toy izy araka ny toroteninao zany ny fideranan'Andriamanitra fa ny voninahitr'Andriamanitra de mitoetra ambonin'ny fiderana halleloia de mankasitraka ary de misaotra anareo rehetra ihany koa zay mankasitraka azy satria reny zavatra fankasitrahana soratanareo ireny a de mahatonga anazy a mbola mazoto indray aminao tsaratsara kokoa orinao de nareo zany tena anisan'ny ngezabe mihitsy ny asa ny zavatra ataonareo rehetra mankasitraka reo satria fampahirezana an'ireo mpandray anjara ny fankasitrahana ataonareo ka de mankasitraka de tahiny tompo ihany koa nareo rehetrarehetra de mandroso koa zay mbola mety mbola ao aminareo misy olona afaka ampiasain'Andriamanitra mihitsy amin'ny tory teny a misaotra anareo zay efa nitemo hoe ahoana ny fomba fandraisana anjara raha anao vavaka fanomboana de alefaso amiko dans l'enregistrement de alefa tsika eto a ny vavaka zay ataonareo tomboy amin'ny vavaka fanomboana aloha de aorinao anareo hitory teny ihany koa ataovy ny asan'Andriamanitra fa asan'Andriamanitra no natonga atsika ho voatahiry a amin'izao andro mampangatsiaka andro mamanala izao mba irehetra foana ny ara-panahyntsika misaotra ranabavy samina maky ten'Andriamanitra antsika ny namindrana ny fiaran'i Jehovah nankany Jerosalema e fiara io moa de tsy fiarakodia akory io fa fiarany fanekena fiarany fanekena izay raha jeretsika aloha avakitsika aloha le teny Samuela faharoa toko fahenina andiny faroambe folo sy fa telo ambe folo ary nambara tamin'ny amin'ny aran' Jesosy ary nambara tamin'ny Davida mpanjaka hoe jeo efa nytany akonany be Obededoma sy izay nanana ny rehetra noho ny fiaran'Andriamanitra de nandeha Davida ka nanoko napakatra ny fiaran'Andriamanitra tamin'ny mpifaliana avy tao an-tranony Obededoma ho any tanànany Davida ary efa namindra iny enina mpitondra fiaran'i Jehovah de nanomonomby sy zanak'omby mivay izy atao fanatitra alleloia de ho toy izy antsika moa io teny io a rehefa avy eo alleloia tay tompony ho varosenina ianao angamba mbola tsy voaraboko teo a tao anatin'izay rehetrarehetra izay alleloia ina moa ilay fiara ny fiarany fanekena de fanaka anankiray nasian'Andriamanitra nataon'ny mosesy tany amin'ny eksôdôsy tany alleloia
Et ta canzone ou nassina de mantanovana, ni faire un fanikin. Ni qui faire un fanikin à moi, tu as chance de vivre à Une à deux faire un fanikin à moi, c'est un peu lala. Tu vas qui contenir de mantalo, à un attenzan. Exodus tu fatim propula, car niandini fa fula, nous va kitika, amenarantis sauce. En fait, tu joues ni tenant de manche. Arias, il m'a dit Fiara Hazo Cassia Isia. Roua tu sassan lavane. Arrête tu sassane. Ni sacane. Ni avre, ça fait. Arpeta taquilla pour la mina tsarizi. Ni attes ni vena de samupetano taquilla pour la mina fku. Arasikur nous pour la mina mantidna. Et on bund. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. De manova pao hazo akasia kapeta takela polamena ary ampidiry ny pao eo amin'ny vavafolamena izay eo amin'ny lafin'ny fiara ilanjana azy eo amin'ny vavafolan'ny fiara no iterany pao ka tsy sorona eo izy ary ataovy anatin'ny fiara ny vavolombelona izay omeko anao aleluia ina amin'ny vavolombelona ny vavolombelona dia ny didy folo atao anatin'io zany a C'est ma fière en fan et kenage. Fière en favoubille, n'est une astre nevosité. Ni dit foula, de favoubille, n'est dit foula, de fan et ken. Alléluia. Ari, à te venir, tu n'y fais rien, favoubille, je me connais. Adjit, qui m'a dit, les raïkilem, les favoubille, la mise à zèbre pour nous, de misère raïkilé, rien banner. Ni dit foule, n'est pas favoubille, ni dit foule, n'est pas fan et ken. Alléluia. Ari, mon over, racoucha, racoucha, fatract, tract. Rakitra, farakutra. Manova rakutra fanova panavutana amvulamena tsara. Roa kius sasani ny lavany, ary kius sasani ny sakany. Ary manova keraopima volamena roa, keraopima, lay sarina anjely manarina amin'ny elatra ohatr'izao ilay anankiroa dia hitantsika teo ireo. Ireo ny atao hoe keraopima. Alleluia. Manova keraopima izy teo. Keraopima volamena roa voasina nanaovanao azy roa hoeo amin'ny sakany sy eo amin'ny rakotra fanaovam-panavotana ny keraopima iray ataovy indray mivoafy amin'ny sakany anankiray ary ny keraopima iray kosa ataovy amin'ny sakany anankiray indray mivoafy amin'ny rakotra fanaovam-panavotana no anavotanareo ny keraopima roa dia amin'ny sakany roa sarotsarotra ihany zany rehetrarehetra zany a fa natao mosesy ary ao ka hivelatra eo ambony ny elatry ny keraopima io zany ilay keraopima anankiroa mba analofan'ny elany ny rakotra fanaovam-panavotana ary ny tavany ifanatrika sady ifanatrika ny rakotra fanaovam-panavotana koa izy ary apetra eo ambonin'ny fiara ny rakotra fanaovam-panavotana ary anatin'ny fiara dia asiany vavolombelona izy eo ameko anao ny didi folo zany a izay zavatra atenenina izay fa andininy faharoa amby roapolo ny tena zava-dehibe aleloia ary ao no iona aminao a ka ao ambonin'ny rakotra fanaovam-panavotana ny tenenako aminao dia ao any anelan'ny keraopima roa izay eo ambonin'ny fiaran'ny vavolombelona ka holazaiko izay rehetra andidiko anao holazainao amin'ny zanak'israely nasian'andriamanitra nanao io ifanak' io zany a ny i mosesy dia zao rehefa hiteny andriamanitra dia eo ampivoan'ireo keraopima anankiroa hitantsika anankiroa ireo eo ampivoan'io ny teny andriamanitra zany hoe le fiaran'ny fanekena zany zavatra natao ahafahan'andriamanitra miteny amin'ny zanak'israely amin'ny mosesy moa zany indrindraindrindra zay ny tantarany netomboanyny fiaran'ny fanekena ary io fiaran'ny fanekena io a dia zao tena misy herin'andriamanitra satria tena eo ny herin'andriamanitra profony zany any amin'ny any mpanjaka voalohany any a rehefa nivavaka rehefa natao amin'ny tempolo ny fiaran'ny fanekena rehefa vita de misy setroka mivoaka de zay ngamba le alain'ny
ny fiangonana katolika tahaka rehefa le mifidy papa dia misy seroka mivoaka inareo ry amin'ny ao Vatican. Fa rehefa mivavaka manao fisoronana ny mpisorona be dia misy seroka any amin'ny mpanjaka voalohany azy zao a ijerytsika zay fantatra hoe ahoana ny herin'izany fiaran'ny fanekeny zany. Mpanjaka voalohany a, mpanjaka voalohany toko fahavalo nge andininy fahafolo ary no mpanjaka voalohany toko fahavalo andininy fahafolo a, ary no nivoaka tao amin'ny fitoeran'ny masina mpisorona dia nameno ny tranon' Jehovah ny rahona satria le fiaran'ny fanekeny natao tao. Ary dia tsy nisy najanona nao fanompom-pivavahana ny mpisorona noho ny rahona sy ny voninahitr' Jehovah nameno ny tranon' Jehovah voaka avy teo. Kerobima zany le ohatra ny sarina anjely anakiroa io iranam-paverika le io le sary anakiroa io hitanao hoe sary io zany a lay kerobima reto anakiroa reto ohatra sarina anjely anakiroa mifanaritrika reto hitanareo reo le kerobima. De io ny ela sy ny kerobima ohatra ny karazana sarina ohatra ny hoe anjely anakiroa reo zany a ilay kerobima. Mazava aminareo a. Ia, de eo andriamanitra miteny eo anilan'ilan'ireo kerobima anakireo zany feony mivoaka ny feoan'andriamanitra rehefa hiteny andriamanitra. De eo ihany koa de misy seroka mivoaka fantatsika tsara fa i Mosesy rehefa mivavaka izy a de misy rahona eo ambonin'ny layan'ny Mosesy ka io rahona io de endriky nyfanatrehan'andriamanitra de feno nisy an'io rahona io setroka be mihitsy tao anatin'ny tempoly tao amin'ny toerana nisy ny fiaran'ny fanekena. Zany hoe le fiaran'ny fanekena io zany de tsy zavatra hoe fanaka tsotra io fa fanaka misy a an'andriamanitra. Aleloia, fanaka itoeran'andriamanitra, fanaka fahan'andriamanitra miteny ahafahana mihenony feoan'andriamanitra. Zay zany le fa fiaran'ny fanekena. De fiaran'ny fanekena io tena sarobidy tamin'ny zanak'Israely satria eo no misy ny herin'andriamanitra. Ary fantatsika tsara fa ny ho ny ten'andriamanitra re mivakitsika teo any amin'ilay eksôdôsy teo ao izy izy amin'ny eksôdôsy toko fadimy amby roapolo ao any eo ana aminao eo amin'io toerana io ao aby zay misy an'io fiaran'ny fanekena io. Ka io fiaran'ny fanekena io de tena saropady tamin'ny zanak'Israely, sarobidy ary zay toerana nisy azy de tsy adininy a nitolo satria endriky ny fanatrehan'andriamanitra ny fiaran'ny fanekena, endriky ny fanatrehan'andriamanitra. De zao zany ravana malala fantatrisika tsara fa rehefa nodidina ny rehefa nodidina ny Jeriko ny zanak'Israely a de netiny niaraka taminy a ny fiaran'ny fanekena. Ary rehefa netiny niaraka taminy fiaran'ny fanekena de fiaran'ny fanekena koa mero lalana azy rehefa hipitany Jordana izy de fiaran'ny fanekena io netiny mpisorona ery aloha ery. Ary tena masina io a ny mitondra ny fiaran'ny fanekena io de olona tena manam-pahamasinana, olona mpisorona. Ary eritreretinao fa misy elanelany amina kilometatra mihitsy ny elanelan'ny fiaran'ny fanekena sy ny vahoaka rehefa mandeha any an-dalana. Satria nahoana? Satria voninahitr'andriamanitra io. Zay no mahatonga antsika amin'ny teny foana izay tsy manam-pahamasinana de tsy ahitan'andriamanitra. Ary de tena manalavitra ny olona mihitsiny io fiaran'ny fanekena rehefa mandeha satria raha olona tsy nanamasy tena de tsy afaky ny anakaiky any. Aleloia, satria masin'andriamanitra ary avana malala. Fa zao nefany io fiaran'ny fanekena io a de entiny zanak'Israely naiza naiza lehany ary amn'izay toerana hitondranany fiaran'ny fanekena de misy fandresena. Ny toerana rehetra zay hitondranao an'andriamanitra de andresenao avokoa. Ary zany no mahatonga antsika tsy tokony hisaraka amin'andriamanitra. Zany no mahatonga antsika hanamasina ny tenantsika, hanamasina ny toerana zay misy antsika mba hahatonga an'andriamanitra hanolo-ponenana hitoetra eo fa eo amn'izay toerana misy fahamasinana tsy rava ny fahavalo zany.
tsirava ny favalo zany. Ny tokatranonao io ngera nabavy siralahy tafi fahamasina isory dolo zay tsy fahamasinanao nge fa tsirava ny favalo zany. Tsisy marava ary tsisy mahakitika zany. Rehefa miaraka amin'ny feran'ny fanekena ny zanak'Israely mandresy. Mandresy foana. Misy vaholana foana. Misy fahafenoana foana. Alleluia. Misy fandresena foana. Rehefa miara-mandeha amin'ny fiaran'ny fanekena. Indrisy anefa. Indrisy. Tena indrisy ity zavatra teneniko ity. Ndray andro tena angalarin'olona ifiaran'ny fanekena. Lasan'olona ny fiaran'ny fanekena. Zao rehavana malala. Rehefa maty Mosesy, maty ry Josoa. Dia zao ny tena olana be. Lasan'ny vavahan'ny olona le fiaran'ny fanekena. Tamin'ny voalohany a, fiaran'ny fanekena io fanaka io. Tsika tsy mivavaka amin'ny fanaka. Andriamanitra tena tsy niteny tamin'ny zanak'Israely mihitsy hoe mivavaha amin'ny fanaka ary tsy tian'Andriamanitra mihitsy mivavaka amina sary, sikotra sy ny zavatra natao tanana, nanidina sy ny zavatra any ambanin'ny tany sy ambanin'ny rano sy ny endrika ve, ny endrika rehetrarehetra tsy tian'Andriamanitra. Fa teo amin'io no itenenany fa tsy io akory ny ivavahana. Andriamanitra ihany zany ivavahana fa teo fotsiny ny anoana ny feoany fa tsy mivavaka amin'ny fiaran'ny fanekena akory. Fa taty aoriana dia zao. Lasa niaina ny fitiavan'olona an'Andriamanitra ary lasa nandeha fahazarana fotsiny sisan'ny olona dia tsy Andriamanitra intsony ny zava-dehibe tamin'ny olona fa ny fiaran'ny fanekena. Ohatra zany teneniko anao fotsiny hoe ny ohatra tsara indrindra mety ampakarena amin'izany dia ohatra hoe misy olona makany am-piangonana ohatra dia tsy Andriamanitra intsony ny tadiaviny fa rehefa tonga amin'ilay fiangonana fotsiny izy dia mino hoe raha mbola atao amin'ity fiangonana ity indre aloha any an-danitra mihitsy ny ato raha mbola ty fiangonana ity ny diako tsy maintsy tahian'Andriamanitra ohatra ohatr'izay zany izy. Ny tsy mitady an'Andriamanitra tsony ny olona fa nitoky tamin'ny fiaran'ny fanekena dia enti miaraka amin'io ka ny zanak'Israely taloha raha mitondra ny fiaran'ny fanekena niodidina ny Jeriko dia noho ny fatokiny an'Andriamanitra fankatoaviny an'Andriamanitra satria izay ny nasian'Andriamanitra nataony ary fantany fa ao anatin'io ny herin'Andriamanitra dia nirodana nge Jeriko e mandangeza be ary nandresy ry zareo fa ny olana tany amin'ny Samuela voalohany any andinina toko fahefatra. Samuela voalohany a toko fahefatra dia zao ny olana lasa nanao fahazarana ny zanak'Israely. Zany hoe taloha ohatra sady mivavaka manaja an'Andriamanitra, mitia an'Andriamanitra, manamasitena fa miaraka amin'ny fiaran'ny fanekena. Fa taty aoriana tsy dia nirarahan'izany intsony ny olona fa rehefa eo fotsiny indray ny fiaran'ny fanekena na tsy ampivavaka ary tsy olana intsony satria eo ny fiaran'ny fanekena ohatrohatr'izay zany ilay izy fa ny olana nandeha niady amin'izay izy. Any Samuela voalohany toko fahefatra any a ny soramany dia niadin'ny Israely tamin'ny Filistina sy namabona ny fiaran'i Jehova. Teo no lasa niendaka teo tanan'ny zanak'Israely ny fiaran'ny fanekena satria nahoana? Satria tsy nitoky tamin'Andriamanitra intsony fa nitoky tamin'ny fiaran'ny fanekena. Zany hoe tahaka ny sara lasa ohatrany sampy ny zanak'Israely ny fiaran'ny fanekena. Andriamanitra tsy niteny mihitsy andao hivavaka amin'ny fiaran'ny fanekena fa tsika mivavaka amin'Andriamanitra. Alleluia. Ianao zao raha tonga eto a tsy mivavaka amin'ny andramoka izao ianao fa fandarana andramoka izao mivavaka amin'Andriamanitra fa eto mety toerana fahanao mihaino ny feon'Andriamanitra. Alleluia. Mino fa azonao zany zavatra zany. Tsy ny fandarana andramoka izao akory no amonjy ianao na hamaly vavaka anao na hidelivre anao fa raha ataony fitaovana ny fandarana andramoka izy, io telefona ampiasainao io tsy io ny ivavahanao
Alléluia. Fa ny andriamanitra torina. Ilay andriamanitra mitendry. Eo ny alalan'ny kerobima. Alléluia. Amen. Dia ilay setroka ilay tonga eo aminao. Ilay tsy hitany masonao fa renao ny fanatrehany fonao torotoro. Ianao matsary voankasika. Ianao mahery tampoka io ngeriavana. Ianao mitraka tampoka io. Satria feno voninahitry Jehovah ny trandro. Alléluia. Misy olona jokivy ohatra. Misy taminao reo mety tonga tota efa te hamony tena ohatra. Tena hoe za tena leo fianana tena tsy vita fotsiny ity. Fa rehefa nanomboka nareo nampandroso. Alléluia. Nampandroso ny fandarana. Tsy ty fandarana ity ihany a. Nampandroso tenin'Andriamanitra. Izay ezahana foana moa ty tenin'Andriamanitra ity a. Eto amintsika eto tsy tenin'Andriamanitra olakolana. Misy fotoana mahafinahitra anao mihaino eto, misy fotoana mampangididy sofina anao ny mihaino ny fandarana eto satria ity fandarana ity dia tsy makasitraka amin'olona fa makasitraka amin'Andriamanitra. Ary ity fandarana ity dia miezaka isan'andro san'andro mitory ny fahamarinana, ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra. Alleluia. Ary tena misy fanombavaka kosa aloha eto. Ary tena zaharesy lahatra fa tena miteny eto amintsika eto kosa ny Andriamanitra. Alleluia. Zay dia resy lahatra an'izany ry soratsika an'Andriamanitra. Fanolana, erinao tsara vakitsika teny io. Ary tonga tamin'ny Israely any amin'ny Samuel voalohany toko fahasika zao. Ary tonga tany amin'ny Israely rehetra ny tenin'ny Samuela dia nandehany Israely na tamin'ny Filistina ka nitompo teny nyrena Ebenezera. Ary Filistina kosa nitompo tany Afeka. Dia nilahatra ny Filistina ady amin'ny Israely ary rehefa raikitra ny ady dia resy Filistina ny Israely ka nafatesany tokony efatra arivo lahy ny miaramila ny lahatra tany an-tany. Resy zany ny zanak'Israely teto andiny fahatelo ary rehefa tonga tany an-tombony olona dia hoy ny lonin'ny Israely nahoana ny namelantsika ny teo anoloan'ny Filistina Jehovah androany? Andeha alaintsika avy any Silo hoe to amintsika ny fiarany fanekeny Jehovah ka raha tonga eto amintsika zany dia hamonjy antsika amin'ny tanàn'ny fahavalotsika. Hitanao? Ny eritreretin'ny zanak'Israely fa tonga azo mpandresa dia ny fisian'ny fiarany fanekena. Adino ilay izy ozy izy hitanao? Raha ilay izy ary adino ny hatramin'izay izy mandeha. Tsy misaraka amin'io. Misy mandangeza noho izany Jeriko zany ve rava? Fa nilaina ny ny fiaran'ny fanekena. Misaotra ny anabavy amintsika. Alleluia. Sy Suzel. Misaotra anareo. Amen. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe rehefa entina manaraka azy dia misy fanatrehan'Andriamanitra eny. Dia mitondra fandresena. Fa naninona ary ny tsy nitondra fiarany fanekenana zanak'Israely taminio satria zao adinidininy tahaka ny marisy Josefa nanadino an' Jesosy ihany dia fahavoazana ny fanadinoantsika miaraka amin'Andriamanitra ryhavana dia fahavoazana. Mino fa antsika rehetrerehetreto tsy mbola nisy olona sa nanadino telefona. Za aloha raha vao mandeha miasa zany a mivoaka ny tranoko de tsy possible zany tsisy telefona zany. Anatin'ny telefona iny daholo ny zavatra tsy ilaiko. Mino fa tsy zareva tsika rehetrarehetra. Fa raha adino ny telefona tsy mety tsy miverina ianao mahaka n'iny e na tianao na tsy tianao. Ary misy fotoana tena teneniko anao tamin'ny herinandro ity tena be loatra ny lako telefona dia tsy nahatratra ny hariva intsony ny chargen'ny telefonako. Fa tena hitako hoe tsy nety ny fiainako satria maninona ao anatiny iny zavatra ilaiko rehetrarehetra. Fa manahoana rehefa dinidiny any vrizy a rehefa tena tsisy io vita ihany tena 2% sy ny telefoniko tena tamampina tena kely sisa fa lefa soaingana raha misy afatra mbola vidinina zavatra mbola tao a eny an-dalana eny satria zah ko ny andeha ody farany any fa 2% sisa fa tapitra ilay izy a nyraisiko loatra ny zavatra rehetra zay mbana farany a dia tsisy ny lako ilay telefonina tsony. Fa zara tiako tenenanao dia izao. Ny telefonina mety possible tsika raha tsy mitondra an'iny a vita ihany ny ataotsika. Fa zany tenao mbola betsaka anatiny zany tsisy ninona vitanao raha Andriamanitra tsy miaraka aminao. Raha mandeha mivoaka ny trano ianao adinonao nameraka teoam-piaritan'Andriamanitra ny fiainanao miverena aloha. Petrao eo aminy. Tena mihitsy hoe Jesosy a raha tsy miaraka amiko anao androany maty antoka verifeo anatinao ve Jesosy. Fa teto adinony zanak'Israely nge ny fiaran'ny fanekena efa resy izy ve fa naninona
tena takzeretina ny fiarahafanekena ary ny olana ihany koa tetite zao lasa le fisin'ny fiarahafanekena fotsiny fa tsy nametraka ny adin'ny tompelatanin'andriamanitra tsony. Ary zay ny olana hitanareo ry havana, hitanao hoe baiboly io be dia be ny olona manao hoe zaho tsy misaraka amin'ny baiboly, baiboly io a misy amintsika ohatra zao hoe manao délivrance de nahitan'izay a kapohany amin'ny baiboly le olona atao délivrance. Baiboly zany hoe masina be ny mihery be hoe sabatra kinge sabatra ny fanahy e fa tsy hoe ny kapohana olona. Raha ikapohana olona iny misy an'le baiboly tena matevina be ireny, ireny ikapohana azy fa tsy izay le izy. Ah marary be ny lohako dia andeha iondana baiboly a, tsy izay le izy. Ny zavatra ao anatiny io ny zavatra manasitra anao fa tsy le fony, tsy le baiboly io boky taratasy dia misy fonony io. Zany mihitsy rehefa mipita be olona marary, ah eto le babe eto le baiboliko fa ondanako aty amin'ny hôpitaly ohatra zany de asiana baiboly eo anambany ondana. Izy avy nefa mahita manao zany nenay ny avanay mbola manao an'izany, rehefa marary de atao ambany ondana ny baiboly. Indrindraindrindra misy olona hoe maty a de atao ambany ondana le maty aza mba manao an'izany. Le fiara-mifanekena teto de nataony olona lasa ohatra zany, restikinina ny olo tena dino le fiara-mifanekena ndanaika na levo ny fiara-mifanekena. Fa ny zavatra tokony natao teto tsy ny fiara-mifanekena ny zava-dehibe fa ny fanekenao miaraka aminao ve Andriamanitra? Raha tokony andeha haka fiara-mifanekena teto naninona tsy nandeha nandohalika tady an'Andriamanitra, lasa le fiara-mifanekena zany lasa nibahana tao anatin'ny sain'ny zanak'Israely. Ary nanapa-kevitra Andriamanitra teo ingeravana ny zavatra mitranga amin'ny fiaina ngeravana fa nanapa-kevitra Andriamanitra teo. Andriamanitra tsy mety resy zany ary tsy resy mandrakizay fa raha misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao de tadidio io tsy Andriamanitra ny resy ohatra hoe misy zavatra tsy le araky ny netreretinao zany no mitranga fa zavatra mifanohatra amin'iny toy zany hoe tena resina ny devoly Andriamanitra sanatria fa misy ny zavatra avelan'Andriamanitra mitranga, avelan'Andriamanitra mitranga mba hampianarina antsika ary te tena ampianarina ny zanak'Israely. Ary efa tonga tany an-tombony ny zanak'olona sinsiny de nahoana ny mamila antsika teo anoloan'ny filistinina Jehovah androany? Andeha alaintsika vany silo ny eto amintsika ny fiara-fanekeny Jehovah ka raha tonga eto amintsika zany dia hamonjy antsika amin'ny tanany fahavalontsika. Hitanao tsy Jehovah intsony ny resaka eto fa filasan'ny fantoka tany amin'ny izy, ny fantoka tany amin'ny fiaran'ny fanekena. Ary raha ny toitoy io dia lasa nanana antombavaka ohatra zany zanak'Israely, ny fiaran'ny fanekenao aiza ianao? Solon'ny olona fiara-fanekena anaran'i Jehovah raha ny toy io fa tsy navelan'Andriamanitra ny toy fa izy Andriamanitra hoe aha aloha tapahany eto. De naniraka nankany asiro ny olona laka ny fiara-fanekeny Jehovah tompony maro izay mipetraka eo amin'ny kerobima ary tao asiro teo amin'ny fiarany fanekenaandriamanitra izy amin'nylahy zanakely Diofnia sy Finehasa. Rehefa tonga teo tompony fiarany fanekeny Jehovah de niomby mavy ny zanak'Israely reraka nanako ny tany. Ary efa reny filistina ny oby de hoy izy, inona re zany oby mafy atombon'ny hebreo zany? Ary fantany fa tonga atao atombo ny fiaran'i Jehovah. Raiky tao ohatra filistina ka ny hoe Andriamanitra ny tonga atoby ary koa izy mahita losy tsika fa tsy mbola nisy toy izao. Anao ny fahavalo ary mahatsapa ny herin'Andriamanitra ary fantatry ny fahavalo ny laza ny fiaran'ny fanekena de hifanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny zanak'Israely. Re laza rehefa Andriamanitra manatrika de miororo ny fahavalo. Zany mahatonga amin'ny teny anao manao hoe aza vela hiala eo aminao ny fanatrehan'Andriamanitra fa io ny fiaran'ny fanekena, ny fanatrehan'Andriamanitra asio fahamasinana eo aminao, asio toeram-pahamasinana eo aminao, ny tontolonao ataovy toeram-pahamasinana de manatrika eo Andriamanitra matahotra anao ny fahavalo. Alleluia. Tahotra anao ny fahavalo. Mahita losy tsika ozy andeha ny fahavalo izy any amonjy atsika amin'ny tanany ireo Andriamanitra mahery ireo. Ireo ireo Andriamanitra zay namely ny Egiptiana tany tamin'ny kapoka rehetra tany anefitra. Mahere zareo ka ho tomba andaha ianareo filistina. Andrao nompony hebreo ianareo tahaka ny nanompony ianareo. Misy olona lahy mahery ka mety.
andiny fafolo ary niadiny filistina de resiny israely ka samy nanjotra tany andehany avy izy rehetra ary be dia be maty de lahy telo alina mandeha tongotra tamy israely no niapatrapatra efa tonga zany le fiara-mifanekena mbola resy any ny zanak'israely ary ny tena loza andiny faraiky ambiny folo de lasa kobabo ny fiaran'andriamanitra ary maty izy milalahy zanakely sy ofinia de ofiniasy finiasy loza loza ho a tsisy fiara-mifanekena resy naraina ny fiara-mifanekena vao mery resy ary babo ny fiara-mifanekena navelan'andriamanitra ny tranky zany tena teneniko anao fa andriamanitra efa tsy taotsony andriamanitra tsy lasa kobabo no viny anao viny andriamanitra tsy lasa kobabo no viny raha mbola tao andriamanitra de tsy babo iny fa tena marina andriamanitra efa tsy tao ary zay ny fitaka ho an'ny olona ry abako malala ary zay zatra mampareloa be deibe ny olona mbola mieritreritra fa ao anatin'ny fiaranyfanekena io andriamanitra fa pirofo mipirofon'andriamanitra lasa babo le izy andriamanitra efa tsy tao tsony satria maninona tsy tao am-pon'ny olona tsony ny fitiavana an'andriamanitra de tsy nanarika teo amin'ny fiaranyfanekena tsony koa andriamanitra tsy niteny teo amin'ny fiaranyfanekena tsony andriamanitra lasa tsy nisy raha ho ana tsony fa naninona ny rodana ny mandany jeriko nijanona takany atotan-javatra i jordana satria tsoboka teo ny fiaranyfanekena namakivaky teo ny fiaranyfanekena fa naninona ny resy teto satria tsotra efa lasa mivadika tsy tany amin'andriamanitra tsony ny fon'ny olona fa nitoky tamin'ny fiaranyfanekena ianao raha misy zatra hitokinao tenitenenko anao fa ny tompon'ny titanika nge atsika tsara ny tantaran'izany titanika zany fa tena ny defi an'andriamanitra mihitsy ny tompon'iny titanika iny rehefa navitan'iny hoe izy na andriamanitra zao izy tsy maharendrika ny titanika io efenao zany tantaratra any ny lehilahy namorona an'iny tompon'iny sambo ny ingenieur nanao an'iny titanika iny a de ndre are mihitsy hoe tena tia sambo tena tsy mety miletika ty mandrakzay tena azo antoko ty sambo ty ary ny reare am'izay efa anatanimpanao gazety ny tompony iny titanika iny hoe aony io titanika io de zao ny teneniny azo antoko io na andriamanitra azy tsy maharendrika an'io afatatsika tsara fa ny voyage voalohany ny fiampitana voalohany nataon'ny titanika de tamin'ny 1912 de inyrendrika iny satria maninona satria ny defie defie an'andriamanitra ry avako malalako androany a tena teteny aminao ahako ny zavatra anankiray a rehefa ametrahan'ny olona ny fony irehareha'ny olona de tsy tandremo a fa tsy ao andriamanitra tsy ao andriamanitra tsaroko le olona anankiray mivavaka taloha izy rehefa manao mandeha de tobila tsy zarizary de mivavaka mafy mihitsy alohan'ny ainga jesosy iainga mpanomponao e fa taio ty fiary ty fa ty tena tananao no miazona nyfa tena na mpino anyinona ny motera anyinoninona amin'io raha tsy anao andriamanitra tsy tonga anaizanay miankina amin'andriamanitra fa rehefa nahazo fiara tsara tare am'izay tsisy mivavaka zany ity ve tsy mahalala n'ity tômôbily tika tonga any fa nyrehetra teny an-dalana ny tômôbily satria maninona sy niala tamin'ny fony a andriamanitra tsy tao am-pony intsony andriamanitra nivadika tao amin'ny fiara-mifanekena ny fitiavan'ny olona fa tsy tamin'andriamanitra tsony ary zay naverin'andriamanitra babo de babo tsisy fiara-mifanekena tsony tomany ny olona tami'izany nefa raha ny tena manina tsy tokony nytomany ny olona fa tokony nitodika aingana tany amin'andriamanitra andriamanitro aiza ianao fa alahelo an'le fiaranyfanekena fa tsy alahelo an'andriamanitra zay aloha zany momba ny fiaranyfanekena ary rehefa tonga ny fotoana de iverinany amle samoely am'izay tsika ny zavatra mampimeny efa de zao rehefa lasa babo ny fiara mahavariny ty tantary ty a rehefa vakitsika ndeha amin'ny samela voaloha toko fadimy de ny filistina rena azo an'le izy ny eritreritra koa hoe
mahery be tsika mahazo andiva tiny nandresen'ny zanak'israely fahavalo ndrehetra rehetra fa nitondra loza ho an'ny filistina ny zanak'israely. Ianao tsara hoe de nalain'ny filistina ny samyla voalohany toko fadimy de nalain'ny filistina ny fiaran'andriamanitra ka nentiny tany ebenezera ho any asdôda ary nefa azon'ny filistina ny fiaran'andriamanitra de nentiny tao hatramin'ny dagona izy ka napetra ny teo anilany fa nitondra fahafatesana e. Nitondra fahafatesana satria any amin'ny tsy tokony ho izy ay miserin'andriamanitra ihany ndray anatin'la fiaran'nyfanekena zay afako malala mahavariana andriamanitra teo amin'ny zanak'israely izy tsy nisy heriny ntsony tsy nampandresy antsony tonga tany filistina ndray nisy heriny ihany la izy fa hery naninona ndray hery tena napotika ny potika ny filistina maty takoana potika fito volana ny amin'ny samela toko voalohany toko fahenina enimbolona tany amin'ny fito volona tany amin'ny filistina zanak'i ny fiaran'nyfanekena fahafatesana tsy fahafatesana zay nandalovany zany de nitaraina daholo ny sasany tratrany vay ratsy ny sasany tratrany ny fona ho a ny fona tamin'ny zanak'israely ny filistina ty tompoko raha isy la zavatra nangalarinay fa maty daholo zay. Misy heriny ary sa tsy misy heriny tao anatin'ny fiaran'ny fanekena? Misy herin'andriamanitra ary sa tsy nisy herin'andriamanitra tao anatin'ny fiaran'ny fanekena? Sarotra ny mamaly an'le izy satria taloha izy to maharava manda manda ny Jeriko avy eo nefa to niaraka tamin'ny any ny zanak'izy to resin'ny filistina ary babon'ny filistina nefa ndray tohatry nitondra hozina tany amin'ny filistina hanyka rehefa naverina ny fiaran'ny fanekena ryava rehefa niverina ny fiaran'ny fanekena nahita vita azana tahotra na tahotra hita vita ary rehefa hoaverina eo Jerosalema satria nataony zanaky ny filistina zay amerena anazy nanao fanatitra mihitsy angenavany ny fona ho a ty re tompoko fa tena eto fa tena mba eto any aminareo ty fa tsy mety aminay ty ny babaka mihitsy mibebaka tena hoe tena nitaraina mihitsy ny filistina eto any fa mahafaty anay ary ny olana de zao na samy ela faramboly le tenenin'ny ranavavitsika teo safady fa tsy tadidiko le izy iretinao a any amin'ny samyela faharoa toko fa dimy andiny fa fito ambin'ny folo any a niady tamin'ny davida amin'izay ny filistina io zany le hoe anareo ny alefa anay ny retoro de resy ny filistina rehefa resy ny filistina de tonga any amin'le samyela faharoa toko fahenina teo zay ka mazava aminizay ve aloha ny tantaran'ny fiaran'ny fanekena misy manao zay makely anakoro telo efatra fotsiny nareo mazava aminareo ve aloha ny dikany teo hoe fiaran'ny fanekena sy ny anganiny fiaran'ny fanekena mazava amin'ireo de verina am'le teo amn'izay tsika jadore mihitsy ny nalefa anareo fa tsy zay matsony a mahazava ozy izy nareo de verina eo am'le samyela faharoa am'izay tsika toko fahenina nandiny faharoa ambin'ny folo ny fakindrana mpavitsika teo misy oramany de namindranany fiaran'i jehovah ny akany jerosalema ka izao ampiakatra ny fiaran'ny fanekena eo an-tanàna am'izay fa saingy zao mampatahotra suspense be mihitsy n'le fiaran'ny fanekena hoe fa mitondra fahasoavana aveo sa mitondra loza e mitondra fahasoavana aveo a sa any amin'ny famitinana zany misy fito no mihaino ny famitinana fity de am'izay mahazava aminao a rehefa nazavaiko izy teoa mety le teny gasy anao tsy de mahazo de mba fity zany manazava anao an'le izy rehefa aveo any a sotra misy fita sotra anareo zay namaly andrika hoe mazava de teto am'izay tonga teo amin'ny andiny fasivy ary davida natahotra any jehova tamin'izany andro zany ka ny hoe nahoana no entina ty amiko ny fiaran'i jehova e ary davida tsy nentina mihindra ny fiaran'i jehova ho any aminy tao an-tanàn'i davida fa navilona hatramin'ny obededoma gatita menatsiny ve davida tsy omenatsiny davida satria zao ny tantara farany eny kosa nge de zao e
zay nidirany fiarany fanekena iny a tany amin'ny filistina de tratrany loza koa ianao ve ravana raha mba mahino an'izany de tsy mba atahotra koa ianao hoe filistina tonga de maty tratrany vay tonga de tapatapaka ary tagona sy ny sisa sy ny sisa na atahotra davida hoe entina ohatra aza entina ty an-tranoko izy izy fa tena maty teo zay mianakavy a fa zao avoliomaka eo amin'ny obedidoma izy moa obedidoma andikany hoe obeda de hoe mpanompo ka ny obedidoma zany a de mpanompo ny edoma edoma de tanàna izay petrahan'ny edomita andikany hoe obeda de mpanompo raha mpanompon'andriamanitra zany de izy ohatra hoe obedy aho hoe obedy jehova obedy jehova obedy leo iny obedy zany a mpanompo ka ity obedy edoma ty de mpanompony edoma izy io de lehilahy anankiray a tsy de makaiza olona avany gata mitovy amin'ny goliata gatita izy io fa izy mampiavaka an'izy io de zao olona tena tsara fanahy be sady mino an'andriamanitra i obedidoma izy de olona mpandevindevitra kely eny de hita am'izany tokoa fa a olona tsy de manahoana izy a hitanao le olona tsy de nisy vidiny tamin'ny davidy izy hoe alefaso amin'ny obedidoma e alefaso amin'ny obedidoma ao ny fiarany fanekena satria tanaohatrany izy zany natao ohatrany hoe anaovana anao zany hoe itesitena alefaso a karaha misy maty eo a de mba edoma maty sy ny fianakaviany ohatr'izay le zavatra ohatra hoe misy zavatra atornisy courant de misy ozina amina io mba tsapao kely hoe ianao tsapotsapa izy io de mahiny courant fa le olona lasianao mitsapa de ohatraohatr'izay ihany ko misy alika masika ato da nareo miditra voaloha izynareo satria mbola hita ao ny herin'le izy de ohatraohatr'izay navily ny tao amin'ny obedidoma satria natahotra izy de obedidoma koa ny safisafy lokena fa ho anary mpanjaka alao mba ao aminao ty ihany ty za very fa zay ohatra nisy maty ny tany sady le ody mitsikitsika ohatra tsy de misy olo ohatra zany zany aloha tsy mahita olo ohatra zany izy malaika sady migonigonina kely izy zany ny ohatra nisy matiny ty ony tany zany le alao raha kizy ary fa zay ohatra nisy matiny ty nge tany ala koa izy ty ry mpanjaka eny e de mandevitra izy nanaiko mpanompo nge dikany obedy ny mpanompo de manaiky ny tompony obedidoma de nanaiky tsy sazoka anao inona koa obeda moa ny olona de obedidoma nanaiky de nipetraka tery volana atao amin'ny obedidoma gaty tany fiaran' jehova fa jerena ny zavatra navariana tsy nisy maty tsy nisy naninona ary raha jerentsika nge akevakitsika so de tsy azonao tsara inona nahazo ny samela voalohany toko faefatra samela voalohany toko fadimy vakiko vetivety zay izy olona tsy miteny izy manaiky e obeda manaiky samela voalohany toko fadimy namirezan'andriamanitra filistina no namabonny fiara sy namirezan'ny filistina azy jerenao tsara ary ny ampisiny de fomarena koa ny azo dodita ka indro dagona potraka ny akohaka teo amin'ny fiarany teo anlohan'ny fiaran' jehova de narenin' olona izy ka napetrany teo amin'ny fitoerany indray ary ny ampisininy indray de nyfomarena koa ny olona ka indro dagona potraka ny akohaka teo amin'ny tany teo anlohan'ny fiaran' jehova ary tapaka teo amin'ny tokoana ambaravarana ny lohan'ny dagona sy ny fenatanany roa fa ny tena be any sisa ihany no sisa izany nitsantsahany mpisorona ny dagona na izay miditra ao an-tranony ny tokoana ambaravarana ny dagona ao asdoda mandraka androandry alleloia amena asiako mijery kely sariny fiarany fanekena ihandro anao a sady isotro zany kely a ao anatin'izay rehetrarehetra izay lavalava mantsy ny tantarantsika mafinaritra be mihitsy resaka
zaka fiarana fanekena io a ary avako malalako de Alléluia. Putain, j'en ai pas de loi, anarna sampi. Anarna sampi, t'es dans ma yere, sampi en Philistine, j'en ai assez rassi. Si j'en ai dégagé ta conne, j'en ai. Sampi, fiva vant, j'en ai mis à pire qu'on vous séjouit, et j'en ai tout pour. Fin, ben aptilien, j'en ai tombé, j'en ai sampi en ton, et faire un faniken. Tunggu deh ni anjiran ni anjir macam ni. Di bulan la canggahan re, takon. Di bulan ni, di pisni tapakan luar ni, di sini firatan ni, di tenan pesisa, nusisa. Di ni anjir macam ni kalau faham faham ni macam ni anjir macam kaf, di ni anjir macam kaf tu mesti majita rara tu. Ani matu kan, di ni sambat lagi siapa nak pun anjir macam ni. Sisi tu kena lulu anak zaman. Zaman nazu, ejit tu bukan anak zaman tu Filistin ar zaman nazu as. De, arief itu pun nato as tu tu bani zaman de, teni zue asa. Biar itu ada dia mcti kena fira anak zaman tu Israel pa. Ma fira tu mcti kena mta kuna zaman mcti kya, mitanan. De, anu kiri listan anak guna lulu anjir. Nari zaman Filistin anak kiam kene. Anto mcti kya wana fira anak zaman tu Israel. De, uro, aoka afinda akan kat. Ny fiarana andriamanitra Israel dia nafindra ny fiaranan'andriamanitra Israel ary efa voafindra ny fiara dia namely ny tanàna ny tanàn'i Jehovah ka nampangororo azy indrindra fizy namely ny mponina tao an-tanàna nakenina be ka nisy vahimpipotra taminy hitanao ny olona rehetra tamin'izany to dia nisy vay daholy mampatsiahana menakavoka zay raha vao ohatra hoe miditra mandeha amina toerana fisakafoanana dia rehefa tonga avy any zay ka misy vay tunggu di fatah cewek niskusu je di sapa cama an natari. Nih saya tanya dulu lah, so demi niskusu, cisiu. Pan nisis saya, di sini nak kafir lah pemandi ambren. Jadi matu kan si si mandi restoran tu, saya angkut cerita vaksin, di sini dah cakap kau mandi restoran tu, yang jauh nen sakaf mati riri, saya fuan fira bo, nune vaksin ni nak tu, maaf ni nih betul yang final. Saya dah lihat cang cang. Tena natahoran nul, arief natahoran nul lah. Di, apa dia tu? Bang, tena ni ista. Atau bang cangno iwa? Kan, beli panjang dia tinjul lah tu. Wah, fay dah lu panjang. Sangat macam tu mana? Cis ni entul. Atau nak pergi ni lagi cis ni rane. Atau mana apa dia tu? Iu ni apa dia tu? Atau tu mana fira fira kira? Tahu kira gamar, nanti namar ne? Atau mis fay tu? Kira ni. Tahu nama macam mana ini? Opida, opida wah, opida mana ini? Fan sahaja maaf nanti, tu semua pira kata om saya fira fanikena. Opida tu mana ini? Si sahaja nato, fahis kute ulah mina nanti mant, nanti pun kataris, nanti afan kataris. Fan sahaja maaf farin, tiada fura negara gitu nampi pira kata lis, fahis fahirul zaru raisai. Sa tsisy vay a no tsisy naninona tsisy maty tsisy telo volana fa inona zavatra antrako izy ireo fitahian'andriamanitra tsy nisy ohatra izany de mipetraka telo volana to atranony obedidoma gadidany fiaran' jehovah ka de mitahiny jehovah obedidoma sy ny ankonareo fitondra fitahina amizay le izy ny fanohatra ryavana satria nahoana satria tonga amin'olona ti an'andriamanitra ny fanatrehan'andriamanitra ny filistina angaha ti an'andriamanitra ny andreo dagona anazy fe vero fa hazo amin'ny alalana iny fanaka hazo misy volamena iny a ny fitahian'andriamanitra tsia azo amin'ny alalan'ny fitiavana an'andriamanitra ny fanatrehan'andriamanitra ho an'ny olona ti an'andriamanitra zany ny fanatrehan'andriamanitra mitondra fahasoavana mitondra fitahiana alleloia andao hoe ti an'andriamanitra ravana
dia tiro aminao ny fanatrehan'andriamanitra ny fiaran'ny fanekena fa hitanao zany fitahian'andriamanitra ny fiainanao fa gaga ho an'ny olona gaga Davida ary nambara tamin'ny Davida mpanjaka hoe jehova efa nitany ankonanao be dodoma zay rehetra nananany rehetra no ny fiaran'andriamanitra hitanao tsy ho be dodoma rery no nitahina fa ho be dodoma sy izay nananany rehetrarehetra ohatrandro joba zany e neny joba ngeravana hatramin'ny biby fiompo ny tahin'ny tompo e zany hoe ianao tahina miaraka amin'izay ananao rehetra any tahin'andriamanitra daolo ny hatramin'ny zavatra rehetrarehetra ao aminao ny manodidina anao tahin'andriamanitra ny asanao tahin'andriamanitra ny fianarana ankizy tahin'andriamanitra ny compte bancaire anao tahin'andriamanitra ny fiarakodianao tahin'andriamanitra ny frigo anao e tahin'andriamanitra ny armoara anao tahin'andriamanitra zay rehetra ataonao tahin'andriamanitra ny ao an-tranonao na hatramin'ny fianakavianao tahin'andriamanitra zany andriamanitra rehefa mitary avako malala zany ryavana ny fiaran'ny fanekena rehefa tafahoana amin'ny olona ti an'andriamanitra ny fanatrehan'andriamanitra rehefa tafahoana amin'ny olona ti azy amin'ny fondrehetra amin'ny fanahyndrehetra sy ny saindrehetra dia mitondra fitahina fa tsy mitondra fahafatesana ary zay mba tonga na miteny aminao tiavo andriamanitra ate ho tahiny ianao tiavo andriamanitra aloha tiavo amin'ny fonao rehetra sy ny sainao rehetra sy ny fanahinao rehetra andriamanitra de hitanao zany tsiro ny fanomponan'andriamanitra zany tsy mety mahita tsirony amin'ny fanomponan'andriamanitra ny olona satria tsy tian'andriamanitra ny olona be dia be ny olona mivavaka ti fitahina fa tsy tian'andriamanitra be dia be ny olona mivavaka ti fanasitranina fa tsy tian'andriamanitra be dia be ny mivavaka te ahita vady fa tsy tian'andriamanitra de tsy haiko ny toyany ianao mahalala ny toyany fa misy indray olona tena tonga dia tian'andriamanitra diny hatramin'ny mangataka anazy fitahina fa taon'andriamanitra tonga o be didoma ry avana tsy nanamponininina nanaiky fotsiny izy ary tsika rehetrarehetra dia takanao be didoma daolo tsika rehetra gatita zany a tsy zanak'israely zany fa mitoetra tao amin'ny faritanin' israely hafa firenena fa jesosy nge ny teny e mbola manana ondry hafa koa isika nge ry avana e tsy nge tsy hebreo e minatsika teo any an-danitra minatsika mba tahiry jehovahandriamanitra ny hebreo io e satria tsika de zao gatita zany hoe avany gata tahaka ny goliata vavanin'andriamanitra fananinina fananaiky aleloia tsy mendrika fananaiky tahaka le tao amin'ny fanasana nataon' jesosy le fanoharana ataon' jesosy leo izy le tompony fanasana mandaninareo bakeny amin'ny sampanandana de alaivo daholy ny olona rehetra tsy zay mendrika fa zay manaiky aleloia de tsika nge nanaiky nga tsika mendrika nga tsikatsika veryavana de mendrika zany vonahitr'andriamanitra tsika reto za zao veryavana ohatra tsika ireo izy amitsika ireo mba mendrika an'andriamanitra tsy misy fa tsika kosa naninona nampidirana ny fiaran'ny fanekena de nanaiky ianao na sa novilina zay na novily tao aminao ny fiaran'ny fanekena de nanaiky ianao satria ianao tsy nanatsafidy fa ianao manompo obedy ianao aleloia obedidoma saiko ny toerina misy anao ry marijo zao new york de obedy new york zany i justine lova zao a any anina moa justine lova any a liban de obedy liban suzelle obedy suisse tsy ramborame la obedy lion moa anao raha tsy diso sa izy moa zay zao obedy trois misy obedy paris zany aleloia tsy nanatsafidy fa nataony vily tao fotsiny de nekena ekeo ry avana ny filazantsara ampandrosoa atraminao jesosy a mety zany hoe tsy fantatry ny ahoany zany ampandrosoa fotsiny fa nasoa ny fiainanay de tokony asoa ny fiainanao de tiavo izy aleloia tiavo amena obe de doma ti an'andriamanitra fa teo davida voagaga tahin'andriamanitra be ngeo be to zany be alay voaingana te ho tahin'ny tompo koa davida na ndesika nanda fahasoavana ary nambara tamin'ny davida mpanjaka hoe jehovah nge ny tany ankonana be didoma zay nananandrehetra noho ny fiarana noho ny fiaran'andriamanitra tsy noho ny herina nytanjany obedy doma efa eo foana obedy renina zany a obedy renina zany erika aleloia amen misy obedy be tongolo ao zao raha sa marie charline misy obedy
au pays de Koweït, alléluia. Riavako. Arasani au pays de Tumzania. Sinon, n'y a rien de panza. Fils ou la tutu ou ta tamza infiennan. Karana kreni faïla nana karen. Tia, nous pourfounan de mante. Anisula ni vlin ferra faniken. De ita pukita pirena tam panupon panzaka nanek. Fatitenam taïna de mante. Au pays de Tumzen nanan rit. Popo kamitsen. Oh, nyuva, nyuva infiennan. Non, fière en fanéken. Marie, on peut pour nous mettre non fière en fanéken à demande. T'es là, David, à la paca, t'en fière en demande, t'en pifaline à toi, t'en opéditum. Ouais, ouais, n'est pas un David. Sane, Josanne, n'y fasse pas. Sinon, ma tante, t'en t'en panza, fan fil tom n'opéditum à l'eau. Sane, et fan hazolou. Obédan ouvert, Alléluia. Nelo lalana mpanjaka ngera vana pedito mo tam fitahinandriamanitra ianao io afaka melo lalana ny mpanjaka ianao amen fa ikeo izy androany tena tena mitsy tompo ilaiko ny fanatrehanao ilaiko ny fiaran'ny fanekena tiavo andriamanitra iavako dia tonga tany tanànan'i Davida amin'izay ary efa namindry nenina ny mpitondra fiaran'i Jehovah dia namonombo sy zanako ambony fahy izy atao fanatitra Dan fitsena ny olona ny fanatrehan'Andriamanitra rehavana. Ary tsinjaka mafy dia mafy tenatrehan'i Jehovah sady ny sarotra fotanongony fotsy izy. Dia Davida, Davida sy ny taranak'izy rehetra napakatra ny fiaran'ny fanekin'i Jehovah tamin'ny oby sy ny feon'ny anjo mara. Ny fidiran'ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao, eo an-tokantranonao, dia ifalio, hiterao. Ianao ny ova fo izany hiterao an'Andriamanitra, tsy mamenatra izany. Betsaka aminareo menatra ho hitan'ny olona amin'ny ova fo. Fa ny endry David zany tena atao retandrin-dahatra ny tsofan'anjomara mihitsy alleloia fa manina ho anareo menatra an'andriamanitra fiainanareo ingery avana ka ho hitan'ny olona iariary nge fa tena izy zavatra io ve andana mitsinjaka tsofo ny anjomara ambarao fanandray fiaran'ny fanekena ianao ho tahiny tompony antsika tsirairay avy za matoky an fa If you are not fair and funny, can I'm never land to 20 and one? Hallelujah. Satin are slant. Fa Rafunne no nitian and remant. A neck. It's a nerve that swim blitz my neck. Father Sierva, the social one and day. Then he's not sitting under yas. Well, as a ten and one of us sitting under yas, newl. It's night and fun nine. Obey the doom, but to get in a neck. Then I tan fun night and remant. And running on my neck. Androany ianao maneke alleloia anareo tsy menatra fa misy olona menatra eto ary mariso tsy menatra zay koa tsy menatra misy olona menatra tena hoe hitany namana talohampiara-misotro fa ka anareo lasa miaraka amin'i jesosy ireo angaty e tsy aiza kosy mba manana ambarao retanyrendanitra tsofo ny anjomara fa ho hitanao za resy lahatra fa misy olona eto a tokantrano ivilin'ny fiaran'ny fanekena androany no mangatana reo menakavy jesosy mba ataovy mandalo ato aminay alleloia ataovy mandalo ato aminay alleloia ny fiaran'ny fanekena hotain'andriamanitra ny antsika tsirairay avy ary izy lahatra fa anovan'ny fiainanao ndray ty toriteny ty androany satria ivily ao aminao ny fiaran'ny fanekena androany atao mivily ao aminao fa tsy telo volana io de hoesoronao fa raha tehirizinao tsara omponao fitiavanao an'andriamanitra de toetra eo aminao mandrakizay ny fanatrehan'andriamanitra de suffiderana fa andriamanitra mievaheva ambonin'ny fiderana andriamanitra mitoetra eo am'izay toerana misy fahamasinana sy misy fiderana amasino ny fiainanao amasino ny fonao amasino ny fiainanao tokantranonao de ho hitanao fa anolom-pinenanao aminao a alleloia ny fiaran'ny fanekena ny fanatrehan'andriamanitra rehefa aminao ny fanatrehan'andriamanitra de takanao be de tomo ho tahin'ny tompo amin'izay nareo menakavy ety amin'izay ny atao zavatra tsy nety hatramin'izay iverenanao natao impiry io atsofo ny fanatrehan'andriamanitra ampidiro ameno anao ny fanatrehan'andriamanitra de ivoaka setroka io fiainanao io setroky ny fanatrehan'andriamanitra d
iaiky ny olona hoe tena nytahin'ny tompo amn'izay ro be de dome hatramin'ny mpanjaka ary ho taitra ny amin'ny fitahian'andriamanitra ny fiainanao, ho tahian'andriamanitra ny antsika rehetra. Ndeha ataontsika tete malalantsika azy an, lavalava ny fotoanantsika anao satria mamiamiko loatra mantsy mitory an'iny fiarana fanekeniny ary tsy ho indray mandeha ny mitory an'izy ity, fa anisan'ny zavatra tena mahafinaritra ryhavana ity tantaran'ny fiarana fanekeny ity, ary tiako zarena aminao koa hoe ampandrosoy ny fiainanao jesosy an, ampandrosoy amin'ny fiainanao ny fanatrehan'andriamanitra ny fiarana fanekena, ho hitanao ny tahian'andriamanitra ny fiainanao. Zavatra tsy afaka omaly, ampidiry ny fiainana fanekena androany ny fanatrehan'andriamanitra, fa ho afaka ao amin'izay androany. Vera hiritsika iteny amin'ny tirite ilaiko ny fanatrehanao andriamanitra, arena sarobidy, arena miavaka ho voninahitr'andriamanitra da izy tompontsika rehetra. Tenen fanatrehanao tompo ny laiko, ny fanatrehanao tompo no ilaiko, arenako ambony indrindra. Rehefa eo ianao e, rehefa ianao eto maivana, maivana amin'ny be de doma ty fiainana ity, ampeny be de doma ho an'ny fanatrehanao andriamanitra mena. Eo daholo ny be de doma rehetrarehetra, iza daholo ny bedan'andriamanitra ao. Halleluja. Tsy mety amin'andriamanitra. Rehefa eo ianao, mety aiza ianao ratsanan'andriamanitra fa te hitoetra anatinao andriamanitra ryhavana. Eo tsika rehetra sandato mihitsy ny tanana dia teneneny fanatrehanao tompo ilaiko a. Halleluja. Be de doma ny fandalovan'ny fiarany fanekena tery volana teo amin'ny fiainana andriavana. Halleluja. Sotra jesosy. O ny fanatrehanao tompo a, fiarany fanekeny, ny fanatrehanao.
ampatsika ny fiaran'ny fanekenan'Andriamanitra, ampatsika ny fanatrehan'Andriamanitra ry avako. Amen, Jesus. Ampanay ny fanatrehanao, Jesus. Ampanay rehefa miaraka aminao izay, Jesus. Tsiriritinay, tsisy ninona tsy ampy aminay fa ampy. Halleluja. Saotra Jesus. Saotra ny amin'ny fitiavanao, saotra ny amin'ny fombanao anay. Saotra fa tsapanay zany nidiran'ny fiaran'ny fanekena teo amin'ny fiainanay zany, Jesus. Ary mandrakitiny androany dia mbola miaina amin'izany. Sotra satria noho ny amin'ny fahasoavanao no natoizao anay. Androany fanahy masinao, androany Jehovah'Andriamanitra, androany Jesosy a, mba ireo hivily amin'nyisa tokantrano isambatan'olona ny fiaran'ny fanekenao Andriamanitra amin'ity androany ity. Ireo hivily amin'nyisa tokantrano izay manaraka an'izao fandarana izao, Jesosy a, fa misy fiainana obe de doma maro eto tokony iova. Iova ao anatin'ny fotoana fohy noho ny fanekena ny andraisana ny fanatrehan'Andriamanitra fotsiny. Jesosy eo, ianao ny fanainao masina androany, ampy hitondra ny fiaran'ny fanekenaAndriamanitra anatin'ny tokantranony tsirairay avy. Ianao Andriamanitra efa nampanantenana Mosesy fa ao ny ionana aminao, ao ny tenenanao. Halleluja. Mila hitenenanao reto tokantrano reto, mila hitenenanao reto mpanomponao reto, mila miova ny fiainan' reto olona reto. Tsy ampy Andriamanitra ny firesadresahan'izy ireo Andriamanitra maniditsidina ohatrany tsy azo ohatrany resaka fotsiny, fa ataovy tsapan'izy ireo fa Andriamanitra azo tsapahitanana ny vokatry ny fivavahana aminao Andriamanitra. Dekany izany toriteny zany tsy ho adiny reto olona reto ary tsy azo ny devolo-tsaingohana raha teo, tsy azo ny devolo-tsaingohana ato anatin'ny tsirairay avy fa hamoa avy zato eny ny teny izay nafafy tamin'ity androany ity. Saotra Jehovah'Andriamanitra, akasitraka fantatray fa anova olona ndray anao amin'ity androany ity, hitsatsehatra amin'ny fiainan'ny olona ndray anao amin'ity androany ity. Saotra Jehovah'Andriamanitra, ampiasainao foanany Andriamanitra izao fandarana izao, mitondra fanahin'olona ho ao aminao, ho voninahitry ny anaranao rery any. Misaotra ny amin'ny teny, misaotra ny amin'ny kasika izay nomenao tamin'ity androany ity, ho an'ireto olona rehetra izay any an-tokantrano nomenao izao fandarana izao. Misaotra Jesosy a. Halleluja. Amen. Hivavakitsika amin'izao fotoana izao ny firenena dia dao mpanosontsika ny babatsika Rolianisa avy any Allemagne, izy a no hitondrantsika anatin'ny vavaka ho an'ny firenena. Tay tompo ary na vavy Roli. Avaka amin'ny teny rana vavy Roli ve? Anao fitenena rana vavy Roli raha afaka amin'ny teny ianao. Afaka amin'ny teny rana vavy Roli amin'izao fotoana izao. Efa ny zavatra reto Jehovah tompo maro nanaranao, rain Jesosy Kristy izay poinay foana ka mbola nananay ny fahasoavana amin'izao fotoana izao. Eny, misaotra anao indrindra zahay fa mbola notahinao ary tena velom-pisaorana anao zahay fa ianao mbola natonganay eto ka
iahy no teny masinao izay no entiny mpanomponao teto androany tompo igny anety andalo eo aminay fotsiny izany teny izany fa itoetra ao am-ponay ary iraikitra ao aminay mandraka nivo mandra-patonga anao jesosy kristy eo amin'raha ao any lanitra eny azavelanao ho amin'izao zahay fa andalo aminay ny fiaran'ny fanekena ka anaiky ianao foana sy anompo anao zahay jehovah ao noho ny teny izay azonay teto androany de raikitra ao am-ponay tsirairay avy izany teny izany tsisy overy zany jehovah ao noho ny fitiavanao lehibe tompo mamindra fo aminay nandeha mpanota izy zahay de fantatray fa mamindra fo ianao tsy mendrika izahay eo anatrehanao betsaka min'ny fahotana izay vitanay teo anatrehanao kanefa ianao de jehovah ray mpamindra fo ka tsy hamelanay sy hijerynay amin'izao satria fantatrao jehovah ao fa manaraka sy manompo foana izahay ankehitriny ra hivavaka ao an'io firenenay io de ianao no hitahy an'io firenenay io atreonao mino zahay jehovah ao fa anatrika ianao satria mangataka aminao isan'andro isan'alina izahay noho ny amin'io firenenay mahantra io eny na de mahantra io ianao no amin'ny azo bebe mpandalova ao aminy koa ny fiaran'ny fanekenao azahona izy ireo anaiky ianao sy anompo anao ary tsy anompo andriamanika hafa fa ianao rery any no andriamanitra io firenena io izay rehetra andriamanitra afaka tonga ao amin'io firenena io de iongana tsy ipetraka ao fa ianao jehovah raisy jesosy kristy no mipetraka ao amin'io firenena io tompo ao esoriko ny asandahalo sy ny asa rehetra ratsy izay tsy araky ny sitraponao de ho hitsaky tsahanao ambany faladianay ny asan'ny satana rehetra amin'io firenena io tsy anjaka tsy anapahefana fa ny herinao jehovah tompo ny herinao jesosy no anjaka sy anapahefana amin'io firenena io ka atonga azo ho firenena sambatra atonga azo ho tena mpanompo aninao tanteraka ka tsy hiala aminao mandrakariva satria tompo ny malagasy dia mahafantatra ny anaranao sai ny voareborebo ny asan'ny satany ry zareo ka de izany mahatonga azy mivarina any amin'ny farany ka andriamanitra voazo voazo ny firenena io voazo ny fanahiny rehetra zay mipetraka ao ireo malagasy rehetra ireo avanay voazo ny fanahiny andriamanitra anolo tena sy hibebaka andohalika ary ianao andriamanitra zay vavahanay no ivavahany ihany koa mba tsara io firenena io ka avonjy azy izany no angatahanay eto jehovah ao amin'ny anaranao masina aleloia misaotra tompo de raina ianao ary mino zahay fa mpiaino vavaka ianao ka miaino izany vavaka izany aleloia amen aleloia mankasitraka rindra nanabavy roa litsika tamin'izany vavaka matsiro sady mamy zany a andriamanitra ny amaly fitehanao ranabavy roli a de tahiny tompoa atranyatrany any ranabavy roli a de tapitra koa ny fandarantsika lavalava izy androany fa za matoky fa nahazo eo ianao de raha mbola tsy tokony amireo lanitra sy de eo neto ndretsika rahapitso fa milaza amintsika nefa fa amin'ny alarobia de mbola tsy haina isy ny fandarana tsisy satria izahay a de iainga ny alarobia nde ho any amboazy satria amn'izay mefa tonga any zay ny lakamisy a de efa mitsena anareo sisany ataonay a zay menakavy kely fa de ny larobio zany zay de feny an-dalana hoany amboaza tahiny tompo andraha teo koa ny programma fa de ny aprimidi zay de efa miainga fa tsy miandry ny alina be a de raha pitsa antsika misy fandarana amin'ny larobia ampiraisika amin'ny tompo ny fandaratsika ny lakamisy a de anao vavaka fiambenana mahafinaritra be tsika satria tsy am'izao endriky zao ny hitanao fa live tena irahana amin'ny ankizy rehetra zay tonga any a anytsika ny anao vavaka fiambenana ohatra zao a de misaotra atsika misaotra nanrehetra nandray anjara teto androany a ranabavy suzel fity ranabavy cotre ary ranabavy roli zay niaraka tamiko teto androany de misaotra anareo ihany koa na hatrany hatra farany satria tsy tetinareo de nagigina teto zay raha pitso ndray tsika mihoana
raha mbola tsy tonga jesosy ary tonga moa jesosy de ny amin'ny raha lanitra ny fotoanantsika. Ny fiarahantsika eto ny tapitra fa ny fiarahantsika sy tapitra raha miditra ao amin'ny site web ny akira deo ianao www.andramokaizao.com misy mandefa eo amin'ny message io ny lien zao an ahafahanao an miklike an'io ianao de efa afaka miditra mihainy radio akira deo. Misy totezaky ny adiny telo amin'iray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina, amin'iray amin'ny efatra amin'ny fito arivo. Karaha pitsa amin'ny folo maraina averinao zao fandaharan'izao raha ohatra mbola tsy nianatra amin'ny voalohany ianao an de mino finahitra de samy hita iny tompo an Andriamanitra malifity raha pitsitsika de efa mino eto an. Halleluia. Amen. Makasitraka daholo.